Ry vahoaka Malagasy, ambarako fa efa nanomboka andro maromaro ny opération Maminiaina Ravatomanga sy ny forongony. Averiko indray, ambarako fa efa nanomboka andro vitsivitsy ny nanaovanay ny opération Maminiaina Ravatomanga sy ny forongony. Noho izany, raiso ny toromarika manaraka ry zalahy. Zone Alpha, Amafiso ny fanaraha-maso, alaivo sary ireo vahiny mpiambina izay manaraka azy. Zone Bravo, Alaivo sary ary alefaso ny fandalovany, ny lera, ny sary. Zone Charlie, Araho maso ireo mpiambina. Averiko indray, araho maso ireo mpiambina. Araho maso ireo mpiambina. Hainareo ny tiako tenenina amin'izay. Manaraka izany, Andriamatoa Maminiaina Ravatomanga, raha nahita vaovao avy taty ivelany omaly, resaka trano may, Jirama, pompier tsisy rano, Enao. Enao sy ny karana. Ao amin'ny Jirama. Enao sy ny karana. Tona ny foko nahita an'iny vehivavy tamin'ny télé iny. Sady actionnaire ao amin'ny Jirama nareo, no fournisseur, no responsable ny entretien, spécialiste amin'ny fanaovana marché fictif, fisintomana volam-panjakana ohatran'ny mahazatra anao mankany amin'ny compte-nareo. Resaka puissance ny gropy, resaka carburant, ny transport ny carburant. Criminel ianao. Criminel nareo. Mbola ho avy aminareo ry karana. Ary mbola betsaka ny ampamoaka ho ataoko eto. Nous on y va doucement, on est officier. Ho demontreko aminao, demontreko aminao. Comment on traite les officiers? Ianao sy ny complice-nao. Za tsy karazan'le officier terena manao aveu. Hum. Hainao ny dikan'izay. Menacena gadrana dia asaina manao aveu amin'ny taratasy. Andriamatoa Filoha, Président Andry Rajoelina, averiko aminao, efa maro ny vahoaka maimbo rà. Efa maro ireo foloalindahy maimbo rà. Mbola miteny aminao moramora ako. Vahao ty problème ty. Manaja anao Andriamatoa Filoha. Vahao ty problème ty. Tsy olona iray ao anaty 30 millions no atahorana eto. Manaraka izany, ry vahoaka malagasy, namafisina ny fiambenana an'i Ngaravatomanga, ny escorte Ngaravatomanga, aty andafy ny nananana be ny Google Earth, miampy ny vahoaka izay caméra-ko ao Antananarivo ao. Averiko aminao, miampy ny vahoaka izay caméra-ko ao Antananarivo ao. Efa tonga aty aminay hatramin'ny vidéo sy ny sarin'ireo moto manao escorte anao, mpanaovana tenue civile. Ireo zandary nalaina tany amin'ny gendarmerie hanamafina ny fiambenana anao, miaraka amin'ireo vahiny mercenaires anao ireo. Fa hahita anao izy, hahita ianao. Ary misaotra anareo izay tanora tonga saina avy ao amin'ny AFF koa za mikasika an'i Madama Inga Ravatomanga. Resaka vola be nalaina tao amin'ny Cnaps. Misaotra anareo aho, tena tanora tonga saina ohatra ahy ianareo. Ramatoa Haingo Ravatomanga, ianareo mivady, teneno moramora ny vadinao, ny ramoseanao. Omeko herinandro nareo. Ndana mitolo-batana eny amin'ny DPJ eny amin'ny Toby Ratsimandrava, ao amin'ny troisième étage. Ianao, rangahy vadinao, ny Andry Bemaso spécialiste amin'ny informatique sy mpanao vidéo montage, dia mipetraha eo amin'ilay seza nametrahana anà devant l'écran ngezabe sy le caméra iny, omeko herinandro nareo. Averiko indray, omeko herinandro nareo. Fa nandeha blindé eran'Antananarivo sy eran'i Madagasikara nareo tsisy problème aminay. Ary efa hitako koa le fanamboarana blindé ny tomobilinao ao Ambohidratrimo ingahy Ravatomanga. Le mahery va dans le noir, mbola averiko aminao indray mandeha zay, le mahery va dans le noir. Za tsy genre an'le olona gadrainao de forcer-na manao aveu de mangina. Non! Non! Betsaka ny resaka henoko aty ivelany aty mikasika anao. Zao koa anao de efa manaova entrainement. Jereva video amin'ny youtube. Comment ils ont été emprisonnés monsieur et madame Balkany. Affaire Levallois-Perret. Tsisy nanana ohatran'ireny fa tany am-pigadrana ny farany. Sao anao mieritreritra vita iny afera iny. Tsy vita iny. Tsy vita iny. Sao anao mieritreritra fa vita ny saika nanagadranao an'i Patrick Zakariasy. Saika ni-denoncer anao. Mbola tsy vita iny. Mbola tsy vita iny. Mbola betsaka ry vahoaka malagasy ny ampamoakavoakako eto. Efa manomboka ny opération. Averiko indray mandeha, efa manomboka ny opération. Andriamatoa Filoha, aza manao avocat du diable ianao sao dia mifiritika any aminao io zavatra io. Andriamatoa Filoha, averiko indray mandeha, aza manao avocat du diable ianao sao dia hifiritika any aminao io zavatra io. Raiso ny andraikitrao. Atolory anay ny Mamy Ravatomanga sy izay complice-ny. Atolory anay. Ampy zay. Maty ny vahoaka. Maimbo rà ny vahoaka. Betsaka ny zandary sy miaramila maimbo rà any anaty kazerina any. Mbola averiko ry vahoaka malagasy ary misaotra anareo zay efa manampy ahy amizao za fa mbola mamerina zay mbola tsy mifoha, mifohaza. Ndao amboarina ny firenena malalantsika io. Tsisy matahotra vola be eto, tsisy matahotra ampitahorina eto. Tsisy matahotra, mbola averiko. Raha hendry ianao Ingahy Ravatomanga, ndana sotroy ny ranomason'ny vahoaka may trano, tomany, very havana. Raha mitady olona mahantra ianao lazainareo fa tsy mahantra ny Malagasy, mandehana mankeo Fort Dixième ao Ambotrakely. Anontanio ny fiarahamonina ao. Salama daholo e! Hafatra vetivety fotsiny, mitsidika kely fotsiny aho an, satria anisan'ny zavatra azoko atao hoe urgent ihany. Tany Pekin aloha zany, ho anareo opérateur moa zany no tena hoe iresahako an'ity zavatra ity an, satria nareo malgré nareo ohatran'ny hoe manaraka an'le le dian'le foza daholo eo amin'le fitondrana, fa tsy haiko nareo na matahotra na tsy fidiny ho anareo izy an, fa mila miray hina nareo opérateur Madagascar ao, ny antony de zao, tantekana aloha izy an, tantekana mba mba ho tonga saina zany nareo e, zay, mila miray hina nareo an, raha ohatra nareo tsy raha ohatra hoe tsy mahatarika tsy mahatarika olona ny hoe tsy afaka mitarika mi-provoquer hetsika ny mpianatra hoe université sy ny namany fa tena nareo opérateur reo tokony hahatarika an'le vahoaka tokony tokony afaka hiakatra azonareo zay satria nareo manana ny rariny Tokony vakinareo zany e, zay moa zany no tena tiako tenenina eto, tokony vakinareo ilay zavatra misy a, raha ohatra hoe tsy tianareo aseho a, hoe inona no mahazo an'i Gastro Pizza amin'izao fotoana izao, za tsy hiresaka ny tompony a, fa efa niteny araka ny noteneniko tamin'ny video taminareo farany iny fa tena mankarary ny zavatra ataon'ireto bandy ireto a, fa maninona nareo any mizaka sy mizaka an'le tsindry ataon'le le fanjakana, ny pire a, Lasanareo samy nareo ndray no mifanindry de lasanareo samy nareo koa no no mifanao menace eo. Azavaiko aminareo le zavatra misy an, tiako ho fantatrareo vahoaka moa zany le zavatra misy. Io moa zany an, isy moa tsisy sahy mamoaka moa zany le resaka, tsisy sahy mamoaka koa na gazety na na télévision fa fialan'ny fanjakana amin'ny redressement fiscal zany an, ny opérateur rehetra ao Madagasikara ao an. Izay tsy manaiky an'ilay racket ataon'ry lerony an, dia ataon'ilay fanjakana mihinana mihitsy, ataon'ilay clan, le clan, ao moa zany ry bleu no amin'ny tetiny. Ohatra fotsiny, ohatra fotsiny an, hoe 10 millions tokony ho aloha, dia ampiakariny raha 5 milliards, angatahany 5 milliards fotsiny zao le olona. Tsy manaiky ianao an, na tsy handoa, dia tonga dia bim any ny tranonao. De zay anao vita. De la alain-dralahy fotsiny le le fananao avy eo. Misy namana moa zany hoe tena mitaraina taty a, mitaraina tamintsika taty. De normal moa rehefa manao menace moa zany zareo a, de bon manao menace koa anao, inona no tadiavinareo, normal zany. De voatery niditra ny tena fa ny nolazain-dralahy rehefa tena matahotra izy, de io le somary koa tena resaka resaka faute-na logiciel no nahatonga an'le izy a, azonareo? Nefa tsy any mihitsy fa tena fanan'in-draharaha ilay izy. Ny opérateur tsotsotra moa zany dia tsy afaka miteny. Hitako ato, hitako ato, hitako ato amin'ny fanodikodinam-bola ataon-drahalahy a. Tena partout, finance, tout, tout. Jereo ny ataon'ilay bandy ry izy, ilay bandy amin'ny i Hery Tsalama. Manodikodina 4 milliards le dala. Nahodiny tao dia iny izy ohatran'ny olona madiodio fotsiny. Dia avy eo anjaran'ny hafa indray rehefa avy eo indray. Dia ohatr'izay foana, ohatr'izay foana, ohatr'izay foana. Ahodikodin-drahalahy volam-bahoaka. Dia mifandimby izy. Ny tany a efa amidiny le tsisy sain-dry a, ameny an'i Israël, ameny an'ny Sinoa, ameny an'ny Arabo, ameny ny Inde. Tena lasa fidiram-bola ho an'i Rajoelina sy Razaka ty sa le Madagasikara ny hafarany. Zay aloha zany ny tiako tenina androany. Somary maika izy fa eo am-pamaranana an'ity tantarantsika amin'izao fotoana izao a. Mahatoky ireo vahoaka malagasy fa zao fa tsy maintsy rava io, tsy maintsy midaboka io. I Raholdina iny efa mivoraka, ny fomba fiteny efa mivoraka izy iny, araraoty. Ny farany a, ny cinéma anareo amin'ny solombavambahoaka nama ajanony. Efa 7 taona aty aoriana vao izy vao tonga saina hoe tena tsy izy mihitsy le tsay. Ajanony ny cinéma anisany ao. Zay moa zany izy efa de izao fa hoe aleoko tonga de aleo tonga de tena tonga de mba miomàna. Tokony mba miomana zay bandy hoe tena hoe zay olona moa zany fa tsy hoe bandy. Ny olona mahavaha an'ireto a amin'ny fiaraha-miasa zany, mahavaha an'ireto problème tena reto zany tena ilay zay fotsiny nge mba tadiavin'le vahoaka e. Régler ny resaka jiro io a, io rano io a, ny lalana, ny tsena, ny insécurité a, de ny fanabeazana, zay fotsiny tadiavin'le vahoaka de milamina izy e. Fa tsisy raharahan'ny vahoaka zay volamena angalariny isany any. Zay vao manan-kasina ny Malagasy. Salut daholo, aza adino ny amin'ny lahady. Salut.